André, André tso-piaina, tambanivohitra anaty trano bongo. André tsy mandainga, André mpivarotra ronono. Zay mamono gn'aiko, ah! Mampijaly saiko. Nanaiky ny ho vadiany zao ny ray tanàna samy nandatsa. Ah! André mahantra, André bagna. Tsy rarahiko za na dia ataonareo adala. Fa tiako André, be molotra malala. Lelay be ranokeliky karaha Sergio be volotratra. Safosafoako orokorofako na somary mantsimbava. André ilay tokana mahay mampisabaka. Ah André, raha izay fofon-kevitrao aky chérie za mankafy. Za koa tia an-dry. Amin'ny 5 maraina zay efa eny an-tanimbary. Izy mamadika bainga za manetsa. Folakandro izy any an-tsaha manamboatra charbon za mivarotra any an-tsena. Toy ny fataonay isan'andro za mody an-trano, mahandro, tokotokony amin'ny 10. Izy indray mitery omby avy eo mivarotra ronono. Mifankatia izahay ary tena mahay miara-miasa. Tafara tato ny fiainanay lasa tsaratsara. Nanomboka nahavoavidy savony, colgate sy alamo. Efa tsy nanao t-shirt Ravalomanana intsony f'efa nahavoavidy akanjo. Nahavita trano, nividy tôbily, ilay banga nasiana solonify. Ilay molotra natevina namboarina tany amin'ny chirurgie esthétique. Hum, ry Voahangy sy Claudine amin'izany manomboka taratara amin'ny Andreko. Manirinery ny fiainanay fa tsy jereko. Fa tsy haiko fa tato ato ohatran'ny misy zavatra hafahafa. Rehefa za manontany hoe André, fa ndeha ho aiza angaha malala? Tsisy idiranao za nandeha hisotro za nandeha higiaka. Fotony za lehilahy agnaty tokantragno za mitovy am mpanjaka. Anao efa antibavy mipetra tsara agnaty tokantragno. Za tsy maintsy mila viavy za mila mirevy za mila magnano mamo. Ary za mbola tanora mbola jeune ambarako anao mazava. Anao kô anao kô mandrarandrara za anao niany mahazo tefoka agnaty vava. Ary raha raika ambarako anao za tsy maintsy magnano zegny tiako atao. Azon'ny fakam-panahy ilay vadiko. Tena loza. 3 volana zao izy no tsy nody an-trano. Lasa ny foza. Any izy any mizara fitiavana ary tena tsy tantiko mizara vola. André, chéri bébé. Manangana tanana fa omeko 250 millions izay mahita azy. Avereno fa anah ange iny ny vady mariage. Tsy haiko. Hamadika pejy. Izay angamba no mety. Ha! Karaha nipody eky. Vadiko ô, tsapako raha nataoko jiaby fa tegna tsy nanjary. Koa tsy ankilanao za mamany mahatsiaro marary. Mifona za mamany e, za efa tsy hagnano. Ary za vonoka agnatsara raha jiaby agnaty tokantragno. Anao viavy raika nahitako ny tsara tambonin'ny tany, saika takaloko manangy amy donia ty tsy lany. Mifona zaho, ef tsy ataoko magnondroha, ary za vonoka agnatsara fitiavantsika roa. Raha ny viavy tsara ambonin'ny tany tegna tsy voatanisa, fa ny mavita mikarakara azo lazaigny vitsy an'isa. Eto zaho manegnina am'izay rehetra efa vita, mifona za mamany e. Hitanao? Mora amin'ny lehilahy mametraka maloto eo an-dohanao avy eo mividy shampoing manitra dia manao mamy lela. Fa anjaranao misafidy na ianao hijanona hiaritra na hanapa-kevitra ny handeha. Fa za moa eto nisafidy hanome hasiny ilay voady natao teo anatrehan'ilay Nahary ray aman-dreny ben'ny tanàna na adjoint maire satria tiako izy ka na inona ny fahadisoany dia ho voavela. Za rahateo koa tia tena ka tsy hanome anjara vady ho an'ny adversera. Fa hoy ny Ntaolo hoe tokantrano fihafiana. Misy ny ambony misy ny ambany misy ny adiady fa mahareta. Ary ny tsiambaratelon'ny faharetan-tokantrano dia tsy misy ankoatry ny fitiavana, famelan-keloka, fifandefera. Ka raha misy ny afo handoro ny trano. Aza asiana menaka tsony fa tondray rano. Niara-tsambatra izao sy André. Niteraka roa lahy telo vavy. Fito zafy dimy zafiafy. 70 taona nivadiana izahay. Fa izy moa tamin'ny volana lasa teo no nodimandry. Izaho efa antitra rahateo tsy ela intsony dia efa hanaraka azy. Johnny Caps Rio Malagasy.